Soamatsara eto indray isika manolotra ny arahaba ho an'ny tsirairay isan-tokantrano. Tsy tananareo ela fa dia indreto ho jerentsika ny sary avy amin'ny zanabolana. Nolalovan-drahona ny tany amin'ny faritry ny morontsiraka atsinanana iny izay nitatra nahazo aty amin'ny faritry ny atsinanan'ny afovoan-tany ary andian-drahona matevina koa tany amin'ny fari-dranomasina avaratra afovoany atsinandrefan'ny nosy iny. Izay nandrafitry ny toetr'andro androany dia alizay antonony taty amin'ny tapany atsinanana fa ny tapany andrefana kosa dia efa malefaka ny alizay. Noho izany, ny mety ho toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso alatsinainy maraina dia tsarovy aloha fa handrivotra ny andro aty amin'ny tapany avaratry ny Nosy, indrindra amin'ny faritry ny faritra anatin'ny atitany iny izany. Hisy ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Antsinanana, Vatovavy Fitovinany. Mipaka hatrany amin'ny faritry ny Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany iray manontolo mipaka hatrany amin'ny faritra Anosy. Hisy mihitsy ny herika ao amin'ny faritra Alaotra Mangoro ao fa ny faritra sisa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mbola hitohy ihany ny tsokan-drivotra mafy any amin'ny tapany avaratry ny Nosintsika iny fa ny orana malefaka kosa dia manomboka eo amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo ary Antsinanana. Fa andrahona kosa ny andro nefa aty amin'ny faritra Antalaha, faritra avaratra Antalaha iny sy ny faritra atsinanan'i Sofia, Alaotra Mangoro, Analamanga, Itasy, Vakinakaratra sy ny faritanin'i Fianarantsoa iray manontolo ary mipakatra any amin'ny faritra Anosy any. Fa ny ilany andrefana dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana indray izany no jerena dia somary hisy fidinany kely ny maripana ambany raha oharina amin'ny androany. Tratra 6 degré celsius ohatra any amin'ny faritr'i Vakinankaratra ary 10 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra manodidina morontsiraka dia manodidina ny 18 hatramin'ny 22 degré celsius ny maripana amin'izany. Ny tolakandro dia ny maripana mafana no jerentsika, 21 degré celsius Antananarivo ary 22 degré celsius kosa any Vakinankaratra sy ao Fianarantsoa. Ho amin'ny faritra ilany andrefana dia mafana indrindra, 33 degré celsius hitantsika ao Mahajanga sy Maevatanàna. Any ilany atsinanana kosa ny mafana indrindra dia hitantsika any amin'ny faritra Antalaha any, 27 degré celsius. Raha ny toetr'andro an'ireo tanàna lehibe ivelan'ny Nosy indray ary dia andrahona ny andro, arahana orana tandrifin-drahona rakotroka mihitsy any amin'ny faritr'i Milan sy Bangkok any. Fa andrahona ny andro arahana orana malefaka any Paris, ao Johannesburg sy Nairobi kosa dia ho maina tanteraka ny toetr'andro. Raha ny nosy manodidina antsika indray izao no jerena dia hisy ny orana malefaka any amin'ny faritr'i Seychelles, andrahona ny andro any Comores ary Saint Denis sy Port Louis dia maina tanteraka ny toetr'andro. Izay indray ny azonay natolotra anareo androany, mametraka ny mandra-pihaona manaraka indray. Veloma tompoko.